Ah, tsara mamany aketo zegny. Ah, tsara mamany aketo zegny. Ambiasy tsara. Ha! Izalahy rôho! Eh zalahy eh! Tany anahy ela akory anahy ndre! Raha fa tsy tiako maniagna mbola maniagna zalahy hely raha fa misy sôhatra hoe tsy azo maniagna 50 000 avakeo miaraka midaroko vahoaka, fitsaram-bahoaka ingahy mbola mamanimany ake fô. Eh ingahy! Ino ma raha magnino raha mamanimany ake? Aheo, tsy atao sôhatra mifankamihoa e! Zaho mamany aketo e! Tsy hitanà ma rô sôratra io hoe aketo tsy azo maniagna? Aiza ma rô? I rô rô! Aheo! Ko tsy hitako boka izy e! I anà ma rô tsy mahay mamaky teny? He, aiza zegny? Io hoe tsy azo maniagna eto. Oh ia! Karaha taketo zay namany fisaotsare aroho. Zaza ela va izy ty miery olo? Elah lakoko elah. Lakoro! Zaho misy zon'olombelogno e. Tsy azo lakogno fahafahatany. Arô! Zegny vao vana anareo resaka amin'ny polisy. Za tsy raha migadra na entina amin'ny polisy. Tegna maditra mihitsy e, tsy haiko mihitsy raha atao e. Azalahy e, ino araka solution? Bon solution zegny, za koa zegny magnaraka zegny ametraka le hoe tsy azo tsy azo amaniagna aketo ataoko WC lasite aketo, fa zay tratrako amizay koa zegny mahazo lako e. Ia rô. Ambiagna lako ana. Ia rô. Maditry mihitsy zalahy hely ty. Agnamboara ladosy ke rô. Ia, magnaraka zegny.